Eo amin'ny resaka fanatanjahantena, herinandro roa sisa dia hiazo an'i Monaco Frantsa indray ny makidy Madagasikara vehivavy, hiatrika ny lalao repêchage, hiadina ny tapakila andehanana amin'ny lalao olympique, fifaninana izay ho tanterahana ny 25 sy ny 20 Jona ho avy izao, Norbert Akotomalala. Efa ao anatin'ny fanomanan-tena tanteraka ny makidy Madagasikara amin'izao fotoana izao. Hatreto dia vonona tanteraka ny mpilalao hoy ny mpanazatra ary mieritreritra ny hihoatra ny zava-bita tamin'ny taona 1920. Ny fanarenana ireo lesoka hita tany Tonizia ny tena hifotoran'ny fanazaran-tena hoy Kotsa Eric. Marina tokoa fa herinandro roa sisa ilay izy a. Ny tena idiranay lalina izany izao dia ny ao amin'ny resaka tosy a dia ny defense. Dia ny resaka mele, izay izany izao no tena averinay amin'ireo herinandro roa farany ireo. Misy problème izay teo amin'ny resaka coup d'envoi koa dia mamerina an'izay koa izay amin'ny réception coup d'envoi. Dia ny fisika moa iny efa irahantsika malala ny latsaka kely tany dia mampiakatra fisika ihany izay amin'izay amin'izao fotoana izao. Marigny Piacetti aho izany moa matandraka hoe olona fa nanao coupe du monde daholo ny ankabeazany hoe nanao sulti mondial. Dia ny frantsay rahantsika malala 4e izy amin'ny classement izany amin'ny eo amin'ny RB a 4e izy. Dia izay izany tsy azo anao amiavanana ohatra izay ihany koa ny kolombiana sy ny hong kong a efa manao surti daholo ireo a itsika rery mbola tsy manjay anjara ny resaka surti mondial izany a fa fandohany amin'izao ny repesazy ataontsika efa hitahita ihany izany ny fomba filalohan'ireo. Ny hong kong izany mitovitovy vatana amintsika fa ny kolombiana sy ny frantsay a dia manatombo amin'ny resaka vatana. Ny teknika koa zareo manatombo fa iasana izany ny amin'ny fihezana an'izay zavatra izay ao na amezana ny ankizy an'ilay izy. Ny heritsika ny maki izany amin'ity a efa voalazako teo fandohany izay no manao an'ity repesazy ity amin'ity na ma tsy hitovy kosa ny tamin'ny 2016 ny zavatra ataon'ny ekipa firenena amin'ity e. Tamin'ny 2016 sika voalohany a nanao an'io a mba efa hitahita ihany izany ny zavatra hoentina ao anatin'ilay izy a na dia mafy ara izany ny adversaire hiezaka ny maki amin'ity izany ny andavan'ireo ekipa anankitelo ireo. Vonona tanteraka ihany koa ireo mpilalao izay efa ao anatin'ny tanjany tanteraka amin'izao fotoana izao. Tena efa atao anaty fanomanana tena tanteraka ny ankizy efa vonona fa vonona tsara daholo vonona hiatrika an'io izany izay rehetrarehetra ankizy rehetra. Zavatra tena ataonay izao izany tena fizika ny tena zavatra be da be ataonay, tsy zavatra ankoatra ny fizika endurance de musculation. Fanantenana aloha tsy maintsy hoe mandresy, tsy maintsy hoe izay foana aloha ny atao rehefa voalohany tsy maintsy mandresy fa any mahita ranzy. Frantsa sy Kolombia ary Hong Kong no miray vondrona amin'ny makidy Madagasikara mandritra ny fanitsanana isam-bondrona. Ho fanamafisana ny tanjaka dia nozaraina fanafody manome hery fanampin-tsakafo ny maki izay manaraka ny toromariky ny mpitsabo. Na dia mbola mavezatra aza ny oentimanana dia miezaka hatrany ny malagasy rugby mitady ny fomba rehetra andehanany delegasiona hoy Marcel Rakotomalala. Misy ny ampahany fanampiana avy amin'ny ordre rugby kanefa noho ny fisondrotany tapakilan'ny fiaramanidina izay manodidina ny 700 ireo ny olona iray dia niteraka fahasairanana ho an'ny federasiona izany. Mangony fotsiny ny pitsipitsiny mbola ilaina toy ny visa, ny assurance sy ny fitiliana PCR COVID-19 ary ny vatsindalana ho an'ny delegasiona. Arak'izany dia manao antsoavo amin'ny filoham-pirenena sy ireo malalatanana ny malagasy rugby anoana azy ireo. Ny rugby ihany hatreto no lalao iraisana miady izany tapakila andehanana ny milalao olympika izany.